Ny mofonaina anio atolotry ny fjkm Ambohijanaka Gara Fitiavana. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa izay mpanaraka tsy tapaka izao fandaharana eto amin'ny Mofonaina, eto amin'ny pejy Facebook ny fjkm Ambohijanaka Gara Fitiavana izao. Dia tononina amin'ny isan-tokantrano ny fiadanan'ny Tompo. Ho aminareo anie ny fiadanana. Dia ho tanteraka amintsika anie izany fiadanan'ny Tompo izany. Ny bokin'ny Apokalypsy toko fahatelo, ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-22 no anjara mofonainantsika androany. izay hifampizarantsika eto amin'ity anio ity. Ka mialohan'ny hamakiana ny teny dia mbola handeha hiaraka hivavaka isika, hametraka izao fotoana izao eo am-pelatanan'ny Tompo. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay izay any an-danitra ô, velom-pisaorana Anao ny fo amam-panahinay raha nomenao anay indray ity androany ity mbola ahafahanay miombom-bavaka eto mametraka ny fotoana rehetra eo am-pelatananao. Tsy hainay ny tsy hisaotra Anao Andriamanitra ô, noho ny fitiavanao sy ny famindramponao, ny fahalehibeazanao sy ny fahambonianao. Andriamanitra tokoa Ianao ary tsy misy ny tahaka Anao. Misaotra sy mankasitraka, manome voninahitra Anao izay ny amin'ny zavatra rehetra izay nomenao anay. Betsaka ny tsy takatry ny sainay nefa nataonao teo amin'ny fiainanay. Betsaka ny valim-bavaka izay nomenao anay. Na dia tsy nangatahanay akory aza dia nomenao anay izany satria zanakao izay ary fantatrao ny mahasoa anay. Dia mankasitraka indrindra ary misaotra indrindra anao izay ny amin'izany fitiavanao tsy manam-paharoa izay omenao anay izany. Manoloana an'izany fitiavanao izany anefa dia mahatsiaro indrindra izay fa tsy tanteraka eo anatrehanao fa matetika dia ny tianay ihany no nataonay na dia fantatray aza fa ratsy izao dia mbola izany no mameno ny fiainanay. Mangataka indrindra aminao izay Jesoa manafaha anay amin'ireny. Mangataka ny Fanahinao Masina izay mba hitari-dalana anay, hampianatra anay ny marina rehetra ka mba tena handeha araka ny sitraponao izay. Mifona sy mangataka famelan-keloka aminao izay Jesoa ô, amin'ireny ratsy vitanay rehetra rehetra ireny. Tao ny tsaroanay, tao izay tsy tsaroanay kanefa dia nampalahelo anao ireny. Mifona e, mangataka famelan-keloka izay a, ary amin'izao sisa izao dia mamindrà fo aminay. Dia misaotra indrindra ny amin'ny famelan-keloka izay omenao anay a, raisinay amin'ny fifaliana sy amin'ny finoana ireny a, mba ho voninahitrao irery ihany. Ankehitriny àry raha hovakiana aminay, hotorina aminay ny Teninao, dia mangataka indrindra izay ny Fanahy Masina hiasa aty anatinay, indrindra ho an'ny tenako izay hitory izany, ary indrindra ho an'ireo olonao izay handre izany, dia mba tena hitoetra ao am-pon'ny tsirairay ny fandrenesana ny Teninao, tsy handalo fotsiny eo aminy izany, fa tena iainanay ary ivelomanay mandrakariva ny Teninao. Dia ampitomboy ary ny finoanay mba hazahoanay mandre izany Teninao izany, dia ho fiainanay ka hitondra fiainana be dia be ho anay tokoa ny fandrenesanay ny Teninao. Dia avia Jesoa manatreha feno izao fotoana izao fa ataonay ho voninahitry ny Anaranao irery ihany izany. Dia amin'ny Anaran'i Jesoa irery ihany no anirianay sy angatahanay izany vavaka izany. Misaotra indrindra Ray ô. Amen. Apokalypsy toko fahatelo ny andininy faha-14 ka hatramin'ny faha-22 no vakiana amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Ary soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Laodikia, izao no lazain'ny Amen, dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina, izay niandohan'izao zavatra noharian'Andriamanitra izao. Fantatro ny asanao, fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo ho mangatsiaka na ho mafana ianao, fa satria matimaty ianao ka tsy mafana na mangatsiaka, dia efa alohan'ny vavako ianao. Fa hoy ianao, Manan-karena sy efa niary fananana be aho, ka tsy manan-java-mahory, kanjo tsy fantatrao fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo, mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy hotafianao, mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahana, ary hodi-maso ahosotrao ny masonao mba hahiratanao. Izay rehetra tiako no anohariko sy faiziko, koa dia mazotoa ianao ka mibebaha. Indro efa mitsangana eo am-baravarana aho ka mandondòna. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy, ary izy amiko. Izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambony seza fiandrianako, dia tahaka ny nandreseko kosa sy ny niarahako mipetraka amin'ny Raiko eo ambony seza fiandrianany. Izay manan-tsofina, aoka izy hihaino izay lazain'ny Fanahy amin'ny Fiangonana. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Izao perikopa izao dia ambara indrindra ho teny miantefa amin'ny fiangonana tao Laodikia. Ireo fiangonana fito tany Azia Minora izay anoratana anefa dia ety milaza indrindra ny fiangonana manontolo mihitsy namakivaky ny vanim-potoana. Eto dia miavaka ny fanambaran'ny Tompo satria tena manasongadina izany ho fananarana Izy ka ilazany fa izay rehetra tiako no anariko sy faiziko hoy izy araka ny andininy faha-19. Asehon'ny mofonaina àry fa matoa manatona ny Tompo dia satria, voalohany, fantany isika sy ny fahadisoan-kevitsika. Ny faharoa dia hoe tiany isika mba hiombom-pandresena Aminy. Amen. Dia mbola ho ampitomboina ho amintsika anie ny fahasoavana sy ny fitiavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika ary ho amintsika ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Ndeha ho jerentsika voalohany hoe matoa mananatra ny Tompo dia fantany isika sy ny fahadisoan-kevitsika. Matoa mananatra ny Tompo dia fantany isika sy ny fahadisoan-kevitsika. Izao no lazain'i Amen, dia ilay vavolombelona mahatoky sy marina izay nandoany izao zavatra noharian'Andriamanitra izao, araka izay hitantsika eo amin'ny andininy faha-14. Ny azo ambara dia azo antoka, voamarina tsara, mitombina tsara, azo ianterana tanteraka ny teny hoe Amen. Jesoa Kristy no nahatanteraka ny teny fikasan'Andriamanitra rehetra. Azo iankinana sy ianteherana Izy. Ny vavolombelona kosa dia samy mijoro manambara ny zava-misy marina izay hitany, niainany, natrehany, ka samy maty mijoro amin'izany fahamarinana izany na dia haningotra ny ainy aza. Izany dia niainan'i Jesoa ara-bakiteny ny maha maritiora azy. Ny eo amin'ny andininy faha-15 sy ny faha-16 dia hoy izy hoe, Fantatro ny asanao, fa tsy mangatsiaka na mafana ianao. Aleo ho mangatsiaka na ho mafana ianao, fa satria matimaty ianao, ka tsy mafana na mangatsiaka, dia efa alohan'ny vavako ianao. Ara-tantara dia tanàna misy volkano i Laodikia, ka misy rano matimaty sy matsaboka. Voatery tsy maintsy nanao marimaritra iraisana tamin'ny manodidina lavitra izy hahazahoana rano tsara. Tonga nanana toetra nanalasala tsy azo itokiana ny mponina tao Laodikia. Teny izay maneho izany fa fantatry ny Tompo ary tsy miafina Aminy ny momba antsika rehetra. Ao amin'ny Fiangonana dia misy tokoa izany tsy mangatsiaka tsy tsy mafana izany eo amin'ny fanarahana ny Tompo. Ohatra amin'izany ny fankanesana aty am-piangonana dia lasa zary fahazarana fotsiny ihany, fa indraindray dia tsy mifantoka amin'izay atao aty am-piangonana. Te handeha dia mandeha dia te hijanona dia mijanona. Tsy manao laharam-pahamehana ny fifandraisana amin'ny Tompo, hany ka tsy tena miorina tsara fa mivadibadika eo ihany, ka sady tsy mangatsiaka no tsy mafana. Toy izany ny toetrantsika ankehitriny. Ary tsy izay momba ny olona fotsiny ihany aza no fantany, fa hatramin'ny fahadisoan-keviny mihitsy. Toy izay asehon'ireo fanambarana eo amin'ny andininy faha-17 manao hoe, Fa hoy ianao, Manan-karena sy efa nihary fananana be aho, ka tsy manan-java-mahory, kanjo tsy fantany fa ianao no ilay ory sy mahantra sy malahelo sy jamba ary mitanjaka. Ny zava-misy dia tena mampaharikoriko ny Tompo ny tsy maharototra akory ity fiangonana ity. Tena mihoa-pampana ny fahatrany ara-panahy ary mihevi-tena ho tena zavatra tokoa izy ireo, kanefa dia inona loatra hoy ianao ny fahotana lehibe vitan'ireto kristianina tao Laodikia ireto ka nahatonga an'i Kristy hilaza fa alohan'ny vavako izy ireo? Tsy dia hoe zavatra ataony na saintsaininy ny fahotany, raha vakiana ny lahatsoratra, fa izay manamarika azy ireo dia izy tsy mba rototra akory fa faly amin'ny toerana misy azy, tsy fantany fa fadiranovana, mahonena, mahantra ary miboridana izy ireo. Lesona tokony hotsoahantsika izany ry havana fa sao variana ny amin'izao fiainana mandalo izao isika ka manankina ny amin'izay hitan'ny maso fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe raha amin'izao fiainana izao ihany no anantenantsika an'i Kristy. dia mahantra indrindra noho ny olona rehetra isika. Ny eo amin'ny andininy fahavalo ambin'ny folo dia hoy ny fivakin'ny teny: Dia manoro hevitra anao aho hividy amiko volamena voadio tamin'ny afo mba hanan-karena ianao, ary fitafiana fotsy hotafianao mba tsy hisehoan'ny henatrao noho ny fitanjahana, ary hodimaso ahosotrao ny masonao mba hahiratanao. Nefa tena ho mpanan-karena tokoa sy efa niary fananana be ny mpino tao Laodikia, ka nitondra fanitsiana mazava manoloana izany Jesosy. Tanàna nandroso tamin'ny lafiny rehetra i Laodikia, na ara-tsaina sy fahalalana, na lafiny ara-toekarena, ka niavona sy nihevi-tena ho zavatra ny olona tao. Nirehareha fatratra noho ny heriny sy ny fandrosoany tokoa mantsy izy ireo, indrindra ny fananany sekoly fitsaboana sy ny fananany ilay menaka fanosotra amin'ny maso izay malaza eran-tany. Menaka atao amin'ny maso izy io mba hahiratanao araka izay voalaza eo amin'ny andininy faha-18. Tandremo ary ny miantehitra amin'ny vola aman-karena na mihevitra ho manan-katao na ny fahaizana amam-pahalalana fa ny fianteherana amin'ny harena tsy mateza mety lo fa Jesosy irery ihany no harena tsy mamitaka. Fa ny faharoa dia hoe matoa mananatra ny Tompo dia tiany isika mba hiombom-pandresena Aminy. Araka izay voalaza teo ambony rehetra izay no anton'ny fananarana. Matoa mananatra ny Tompo dia satria fantany isika sy ny fahadisoan-kevitsika. Eny, fantany hoe lalana mankaiza no izorantsika. Eo amin'izay indrindra no anoroany hevitra antsika hiverina Aminy. Fa io hoy Izy eo amin'ny andininy faha-19 hoe, Izay rehetra tiako no anariko sy faiziko, koa dia mazotoa ianao ka mibebaha. Matoa mananatra ny Tompo ry havana, dia satria tiany isika. Raha tsy tiany tokoa mantsy isika dia navelany ho very amin'ny fahadisoan-kevitsika any isika. Fa ny fitiavany no mbola nanarany antsika mandraka ankehitriny, satria tsy tiany hisy ho very isika na dia iray aza. Eny, tiany mba hiombom-pandresena aminy tokoa isika amin'ny maha zanany antsika. Misy ilay fitenenana hoe ny zanaka tiana no anarina. Izany dia mba hanananao zanaka hendry, mba olom-banona, hahay hitondra tena tsara eo amin'ny fiainana. Izany no tanjona ho antsika ray aman-dreny. Koa mibebaha ary henoy ny feon'ny Tompo ary araho ny teniny. Ampandrosoy Izy fa efa mandondona eo am-baravaran'ny fonao. Hoy indrindra Izy eo amin'ny andininy faha-21, Izay maharesy dia havelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianana, dia tahaka ny nandreseko kosa sy ny niarahako nipetraka amin'ny Raiko eo ambonin'ny seza fiandrianana. Teny maneho fiombonana izany. Tsy misy mahatanteraka izany anefa afa-tsy eo amin'ny fihenoana ny teniny irery ihany. Foin'i Jesoa handova ny fiainana mandrakizay isika. Tia antsika Izy ka mananatra ary mitaona antsika mba hibebaka. Mampirisika antsika Izy noho izany mba hikatsaka ny tena harena ao Aminy ary koa fahadiovana sy fahitana ara-panahy. Mbola misy ny fanantenana ry havana, koa araraoty ny fotoana hahatsapanao fa mandondona ao am-ponao ny Tompo. Ampandrosoy Izy ary avelao hanjaka ao, fa hoy Izy raha fa hoy Izy, Raha misy mihaino ny feoko dia hiditra ao aminy Aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra ho amintsika izany tenin'Andriamanitra izany. Amen. Vavaka-tsika. Andriamanitra ô, Andriamanitray Ianao, misaotra indrindra Anao izay ny amin'ny Teninao, fa ny Teninao dia mitondra fiainana be da be ho anay. Misaotra indrindra Anao izay raha nampahafantarinao anay indray ny sitraponao, fa niteny taminay tokoa Ianao tamin'ny alalan'izany Teninao izany, ary fantatray tokoa ny fitiavanao anay, fa matoa Ianao mbola mananatra anay dia mahafantatra fa Indraindray misy ny mahadiso maha fahadisoan-kevitra ao anatinay ao. Matoa ianao mananatra dia fantatray fa mbola tianao izay ary te hiombom-pandresena aminao izay. Dia misaotra indrindra Jesoa ô fa fantatray tokoa ny lalana tokony hizoranay. Kanefa dia mangataka indrindra Fanahy Masina hatrany izahay mba hitari-dalana anay, hampianatra anay ny marina rehetra, hampianatra anay mba hitondra tena tsara eo amin'ny fiainana ka handeha araka ny sitraponao. Dia misaotra indrindra Jesoa a, fa ny irinay sy angatahanay dia ampitomboy hatrany ny finoanay, fa indraindray izay dia kely finoana ihany tokoa ka mandeha am-pahazarana, mandeha amin'izay saim-patanay fa tsy mba mandeha amin'izay sitraponao Andriamanitra. Dia apetrakay feno eo am-pelatananao mandrakariva ny fiainanay na ny anio ny ampitso eny ny mandrakizay anay. Ankehitriny ara Jesoa dia mametraka ny fiainanay eo am-pelatananao izay a, dia Ianao no homba sy hiaro anay mandrakariva eo amin'ny asanay, ny fivelomanay, ny tokantranonay, ny ankohonanay. Tsy ho diso anjara izay ny amin'ny fiadananao, ny fiadananao manana amby ampy anie hitoetra mandrakariva ao anatin'ny tokantranonay ka mba ho tokantrano irin'olona fa tsy fa tsy haniry olona ny tokantrano izay naorinay teo aminao. Apetrakay feno eo am-pelatananao ny fiahiana ny ankohonanay dia Ianao anie no hanome saina hendry azy ireo mba handehanana araka ny sitraponao. Mametraka feno ny fiainanay eo am-pelatananao izay na ny hohanina no sotroina ny tafiana dia Ianao no hanankinana izany rehetra rehetra izany fa satria zanakao izay ary mahafantatra ny mahasoa anay Ianao. Ankehitriny dia mivavaka izay ho an'ireo manam-pahoriana na inona na inona anarana iantsoana ny fahoriana na ny tsy fisiana na ny olana ao anatin'ny tokantrano na ny fahoriana izay manjo ny olona Jeso ô, dia Ianao anie no hampahery ny tsirairay avy a, mba hitraka mandrakariva ka hihazona Anao Jesoa Kristy eo amin'ny fiainana ary tsy hiady irery ny amin'izany fiainana izany fa hametraka izany eo am-pototry ny hazo fijalianao fa Ianao tokoa no hiady ho anay amin'ireny rehetra rehetra ireny. Ao ny marary, dia Ianao koa no mbola angatahanay hanasitrana izay rehetra marary a, na inona na inona mety aretina mety manjo azy ireny. dia ianao no mbola hanasitrana, ka ny tananao mahery no hitsotra amin'izy ireny hanasitrana sy hanala ny fanaintainana rehetra. Apetrakay feno eo am-pelatananao ny vokatry ny sampana mitandrobatra, dia ianao no hanome izay rehetra mahasoa an'ireo sampana velona ao anatin'ny fiangonana ireo. Ny irinay sy angatahanay dia mba hiray fo, hiray saina, hiray hevitra mandrakariva izy ireo amin'ny fampandrosoana ny fiangonanao. Dia tahio ny vokatra rehetra izay mbola ho tanterahana, dia Ianao anie no hanome hameno ny banga rehetra amin'izay rehetra ho enti-manana hiatrehina ny adidy maro samihafa. Dia ny tontolo andronay anio dia apetrakay sahady eo am-pelatananao a, dia na miditra na mivoaka ny tokantranonay izay, dia Ianao no lohalalanay sy vodilalanay, Ianao no hanome anay izay rehetra mahasoa ny tena sy fanahinay. Ary izay rehetra tsy takatry ny sainay atao amin'ity anio ity a, Fanahy Masina no mbola hitari-dalana anay ka hanolo-tsaina anay, hampianatra anay izay rehetra tokony ho ataonay. Dia matoky sy mino izay Jesoa fa miara-dalana aminay Ianao a, mandritra ity tontolo andronay androany ity. Dia apetrakay feno eo am-pelatananao izay rehetra mahasoa ny tena sy fanahinay. Izay rehetra tsy voatononay teto nefa mahasoa anay a, fantatray fa mahay manao mihoatra noho izay nangatahanay Ianao, ka dia tanteraho aminay araka ny habe nindra fonao, nefa aoka ny sitraponao irery ihany koa no anefa no tanteraka fa tsy ny anay. Dia amin'ny anaran'i Jesoa no anindrianay sy angatahanay izany vavaka izany, ary sitrakay hatrany ny mbola mamarana izany vavaka izany amin'ilay tsara nampianarinao manao hoe. Ry Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny izay sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ary ny tsodrano izay atolotra anareo amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe. Andriamanitry ny fiadanana, izay nitondra an'i Jesoa Tompontsika Mpiandry ory lehibe hiala amin'ny maty, tondra ny ran'ny fanekena mandrakizay. Izy anie hanatanteraka anareo amin'ny tsara rehetra hanao ny sitrapony, ka hiasa ao anatinareo sy hankasitrahana eo imasony amin'ny alalan'i Jesoa Kristy. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.